Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 29 jolay 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 30 jolay 2023 amin'ny enina ora maraina. Foana avokoa ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alin-drano any morontsiraka naharay izany, anefa mila mitandrina hatrany ny mpampiasa ranomasina satria ny loza dia tsy mampilaza. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hatratra 3 metatra any amin'ny tapany avaratra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy, hatrany Mahanoro dia hisy ny orana tandrifin-drahona malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toamasina. Ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,7 metatra. Ho amin'ny Mahanoro, hatrany Taolagnaro dia mety hisy tandrifin-drahona vitsy any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,6 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray noho ny alon-drano avy any atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja manodidina ny iray metatra ary mety hahatratra 1,3 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Tanjona Vilanandro, hatrany Analalava dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'Analalava sy ny tanjona Bobaomby amin'ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa amin'ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana morontsiraka rehetra ny atoandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'izy dia latsaky ny 4,9 metatra.